ny vaovao anatin'ny tontolo ny fanohanana ny kandida izay mofo tsy manohana kandida na iza na iza amin'ireo kandida miisa 30 ny rotsaka ovidinina filoham-pirenena ny fivondrona ny ireo mpomba andravalomanana araraka ny nampafantarin'izy ireo tamin'ity tolakandro ity nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nytanterahana tetsy Analakely tatitra hoentiny Lova Ramanantsoa eo amin'ny sarin'ny Christian Rakotondramanga. Nampitandrina ny fivondronan'ireo mpomban-dravalomanana fa tsy mankasitraka velivelon'ny fanapaha-kevitra mirona makany amin'ny fanohanana kandida ny latsaka hofidiana filoham-pirenena amin'ireo 30 izay nirotsaka. Nikarakara valandresaka amin'ny mpanao gazety izy ireo itolakandro tetsy Analakely nahafahana ny eo ny heviny. Eto izahay mitodika ao aminao Andriamatoa Filoha, mino aho fa tsy maintsy ho tonga any amin'izao teny izao. Ianao no sy ny fotokevitra nentinao ary ny fampandrosoana ny firenena nentinao. Ianao no notohananay teto nandritra ny 9 taona ary izahay a ny fotokevitra hijoroanay de hoe mila miverina izany fampandrosoana izany a fa tsy ho verimaina tao anatin'ny fanonganam-panjakana. Ianao no nijoroanay teto a rehefa nandeha ny taona sy ny volana, nandeha ny tolona rehetrarehetra de nisy ny teny hoe ovaina na Andramatoa ny eny lalao Ravalomanana ny kandidaty ny mouvance Ravalomanana. Maro ary tena tsorona ny marina fa misy vahoaka ny salasala tao anatin'izany, nefa nohony hoe ny filoha Ravalomanana ny anarana Ravalomanana izay tena anisany fahavalo ny frantsay afaka hiady amin'ny fanjanahantany a, afaka hiaro ny harem-pirenena, afaka hitondra ny fampandrosoana ao amin'ny Madagasikara. Dia izay no nijoroanay nandritra ny 9 taona sy tapany. Ankehitriny kosa nefa miala tsiny izahay fa raha sanatria iveriko impito a anohana olona hafa mouvance Ravalomanana de tsy miombikevitra amin'izany izahay, satria atreto a mbola tsy misy olona hitanay sy tsapanay ary voaporofo fa tena hoe niady amin'ny fanjanahantany a, niady amin'ny fangoroana karena sy ny teritery ataon'ny vahiny avy any ivelany afa-tsy ny anarana Ravalomanana de filoha marika Ravalomanana na ny vadiny izany. Ho an'ity vondrony ity dia ny fampiavanam-pirenena no ho tokony homena lanjany mialohan'ny irosoana amin'ny fividianana ikeny rehetra. Mahita fa ny fampiavanam-pirenena izay tsy maintsy atao ny fifamelana. Ny fifamelana satria izao ireo rehetrarehetra izay nampiasain'ny frantsay anonga mpanjakana teo aloha dia mila mifamela amin'ny olona vahongana mba hahafahantsika iroso amin'ny tena fifidianana malalaka marina. Izay ny fampiavanana ilaina eto Madagasikara. Nahatsikaritra ny fivondronan'ireo mpomban-dravalomanana fa feno lesoka ny fikarakarana ny fividianana ankehitriny ary ahiany hiteraka korotana sy krizy vaovao izany.